eniry Jesu Kristy tompo manana ny faniriana tsara izahay ary miteny an'izany eto ny lohanao fa handrafy ny ratsy hifady ny devoly sy ny asany rehetsa koa mangataka ny famindraom-ponao zahay mba hampaherizo ahay aharitsa sy hitana izany fanekena izany ampianaro manjakariva zahay ahay fidy misafidy tsara dia ny aminao jesosy izany avery jesosy kristy tompo mitenena aminay indray araka ny fombanao amin'ny anaranao jesosy amen ny tenin'andriamanitra zay anjarantsika anio dia araka n'izay voasoratra ao amin'ny filazantsarany jaona toko fa enina ambin'ny folo ny andininy fa enina ambin'ny folo ka hatsy amin'ny fa roa amby roapolo jaona toko fa enina ambin'ny folo ny andininy fa enina ambin'ny folo ka hatsy amin'ny fa roa amby roapolo rehefa hita iaraka vakitsika amin'ny anaran' jesosy vetivety foana dia tsy ahita intsony ianareo ary vetivety foana indray dia ahita ianareo ary mpianany sasany nyresaka hoe inona zany nolazainy tamintsika hoe vetivety foana dia tsy ahita ianareo ary vetivety foana indray dia ahita ianareo ary satria makany amin'iray aho ary hoy koa ireo inona zany lazainy hoe vetivety foana izany tsy fantatsika zay lazainy ary jesosy nahalala fahatanytany azy ireo dia hoy izy taminy mifanontany va ianareo satria hoy izaho vetivety foana dia tsy ahita ianareo ary vetivety foana indray dia ahita ahy ianareo lazaiky aminareo marina dia marina tokoa hitomany sy hisaona ianareo fa izao tontolo izao kosa hifaly ary ianareo alahelo nefa ny alahelonareo hoty fifaliana manam-pahoriana avy any vehivavy raha miteraka satria tonga ny fotoany fa rehefa velon-jaza izy dia tsy tsaroany intsony ilay fahoriana noho ny fifaliany fa misy zaza nateraka ao ambony tany ary ianareo dia manana lahelo ankehitriny fa hitanareo indray aho dia ho faly ny fonareo ary tsy misy olona manaisotra ny fifalianareo aminareo ry ray masina o mana masinanay amin'ny fahamarinana fa ny teninao ny fahamarinana amen ry fiangonana malala ho aminareo ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra raintsika sy jesosy e kristy tompo ny mahagaga amintsika olombelona dia ny amin'ny fahafatesana zany hoe tsy zava-baovao na zavatra mahagaga zany fahafatesana zany fa tsy maintsy ho lalovan'ny olona rehetra ary rehefa tonga io fotoana io dia izao foana no ambarantsika hoe tampoka tsy ampoizina tampoka tsy ampoizina kanefa efa prévu fa tsy maintsy ho zay daholo no alehany izao tontolo izao misy namana anankiray nandray message avy tany a madagasikara fa lasa ny anadahy de alahelo tsy nisy otsan'zany de andeha ho de ana madagasikara andehandeha tonga tany a madagasikara tsy maty ra radahy tsy maty izy satria mbola tsy anona zany hoe izy eo amin'ilay izy maty eo iny mivavaka ny olo mikopakopaka ny asy fampaherezany dia taitsa izy mbola tsy andro de evero zany ny hafalian'ny lay havana le lalahelo taty na hita ndray ilay anadahy velona fifaliana zany satria nahoana tsy araka ny eritseretina no tanteraka ny zavatra mahagaga amin'ny fiainan'ny olombelona ry havana de na de ny zavatra nekena sy hita aza de tsy inoana misy anankiroa ny atao hoe fifanekena ny fifanekeny olona
sy ny fifanekenan'Andriamanitra ny samy olona rehefa mifanaiky dia ataontsika hoe fifanekena fa andriamanitra kosa rehefa mao nyfanekena amintsika dia ataony hoe ny fanekeko satria izy ambony izy andriamanitra tompointsika no midina manao fanekena manao fifanarahana amiko sy aminao ary raha ny ao amin'ny testamenta taloha ary no jerevantsika ny ao amin'ny fifanekena io ny amin'ny olona anankiroa zay manao fifanekena dia sarahana roa ny biby ary mitsofoka eo ampivoany eo ny manao fifanekena ka zay mivadika amin'izany dia ny mihatsa amin'io biby io zany no hiatsa aminy maro ny fifanekena ataotsika amin'andriamanitra ho atsika zay tsy eto amin'ny FLM Bordeaux Slimos de naverimberiko teto hoe ny champion du monde ny mpandanga ho iaho ny hiteto Limos ny Bordeaux de ny ato am-piangonana satria nahoana eto ny olona no mifanaiky amin'andriamanitra kanefa eto koa ny olona no manda an'izany fanekena izany andriamanitra masina andriamanitra tian'izao tontolo izao no manambaratsika araka n'le voalaza tao amin'ny fitomaniana toko fahatelo teo fa hoe vaovao mahafaly ny fahamarinan'andriamanitra omena asy anao ary ny famindramponiny no tsy nahalany ringana asy anao ity texte zay anjarantsika eto ity dia mbola lay texte ny alakamisy masina ny amin'ny fanambarana ny amin'ny ny tsy maintsy lalana ho lalovan'i kristy mampiomana anyreto mpianatsa ireto izy mampionona ary mampafantatsa azy ny zavatsa hitsanga eny kanefa de efa nolazainy jesosy azy aza izany ka rehefa tonga ny fotoana nahafatesan'i jesosy dia nihidy anefitra ny mpianatsa nandosa ary nandaaza i petera anisan'izany ilay lehilahy nahery fo ilay lehilahy nasahy namoaka ny sabata hiaro an'i jesosy ilay lehilahy nianiana tamin'i jesosy fa hoe tia azy ary nalahelo ary izy rehefa nanontaniany jesosy risy moana petera moa tia avainao nalahelo petera kanefa tsy naneny telo akory ny akoho dia nanda i petera io zany no toe-panahiny olona ary reto toe-panahiny reto mpianatsa reto no ampafantarina azy koa ny zava-miafina sy ny hitsanga ambara amiko sy ambara aminao koa ny voninahisa sy ny heriny zany andriamanitra be famindrapo midina manao fanekena aminao ary manambara aminao hoe atsangany ho zanany ianao antsony hoe mpianatsara isika zay vita batisa araka ny voalazany matio toko fa firy izy valo amby roapolo tsy haintsika tsenjery zany ataovy mpianatsa ny firenena rehetra amin'ny alalan'ny fanaovana inona batisa azy zany hoe isika vita batisa zany dia mpianatsy jesosy ary reto mpianatsa reto rehefa nandray ny fanahy masina tamin'ny andro pentekosta dia nisy fiovana tao amin'ny fiainany inona no fiovana tao amin'ny fiainany ity ipetera lasa naninona sahy hatsy amin'ny fahafatesana ka tsy niala tamin'ny tompony tsony izy tsy zay i paoly niova fo lay saoly lay mpanenjika taloha lasa inona indray izy lasa mpitory ny filazantsara izany hoe zay olona mandray ny fanahy masin'andriamanitra zany misy fitsibadihana tsy maintsy misy fitsibadihana ny eo amin'ny fiainany ka mahafantatsa ny sitrapon'andriamanitra tsy mivadika amin'ny fanekena dia ambara amintsiketo koa ny texte zay nambara tamin'ny mpianatsa zao
ambara amiko sy ambara aminao hoe vety vety fotsiny ihany ny fotoana iainantsika eto amin'izao tontolo izao ity. Raha mijeriny eo amin'ny multimédia tsika dia firy ny espérance de vie eto amin'ny la Frantsa, ny vehivavy lavalava anjoko noho ny lehilahy, firy? 80 raika amby. Ny ana Madagasikara 45 amby l'espérance de vie. Ho ia zany hoe haitsika zany fa voafetsa izao fotoana iainantsika zao, voafetsa ny fotoana hiara ny fizahana antsika koa, ka haharitsa hatsa amin'ny fahafatesana ve aho, haharitsa hatsa amin'ny fahafatesana ve ianao manoloana an'izao fiainana iainantsika izao. Ka ny tenin'Andriamanitra ety dia manambara amiko Jesosy, manambara aminao Jesosy hoe hipody fifaliana izao fieverantsika tsy fahitantsika ny tompo Jesosy izao. Hipody fifaliana raha mahatoky itsika, raha mino isika fa ny rano na latsany, ny ainina latsany zay nahatonga anazy nida taramin'ny fiainatsika ioany, dia ny mba hamonjena ahy, ny mba hanavotana ahy, hanamonjena anao, hanovotana anao amin'ny tsy fahamarinana antsika rehetra, mba hahatonga antsika hiaina n'izay natao hoe fiainan'ny zanak'Andriamanitra, hiainantsika n'izay natao hoe fifanekena ataontsika amin'Andriamanitra ray izany. Vita batisa ve ianao? Vita konfirmasiona ve ianao? No havaozina, zany hoe olom-baovao aho, zany hoe olom-baovao ianao, ary kosa tsia efa lasa ny taloha ary efa mitafy nofo vaovao tsika dia hitafy an'i Kristy zany, dia hanana fanantenana sy fahatokisana tanteraka tsika, fa tsy misy lalana hafa ahazahoana zany fiainana manak'izay zany afa-tsy Jesosy e Kristy rery ihany. Zao fiainana zao ry havana, maro ny zavatra hodiavintsika eto eto amin'izao tontolo izao, fa voalaza tokoa ane fa ho izy any amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana. De ahoana ny toyny? Kanefa matokia ô, tsy sosany tsisira nareo zany fa mingonongonona, de hoe zaho zany mila miteny azy, ataova avaiky conviction. Raha any amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana, kanefa aoka tsika hatoky fa efa nandresy an'izao tontolo izao lay mpanavitra antsika. Izao tontolo izao zay efa noreseny io dia ho mpandresy an'izao tontolo izao koa isika raha mino an'izany Jesosy zany, raha mitafy an'izany Jesosy e Kristy izany ry havana. Mbola manana tombonandro isika, mbola manana famindram-po isika, satria mbola tsy lany ringana, mbola afaka miriaria, mbola afaka hibebaka noho ny tsy fahatanterahantsika, mbola afaka hiala amin'ny tsy amin'ny faharatsitsika rehetra, zany hoe hiova ho olom-baovao. Ny olom-baovao ity dia lay toetra ananan'ny zanak'Andriamanitra rehetra, toetra tokony hananan'ny vita batisa rehetra, satria nahoana efa nosasaina, efa nesorona tao amin'ny fahamaizinana ka nentina tao amin'ny fahazavana, nesorona tany amin'ny fahaverezana ka nentina tao amin'ny fahamonjena. Rihava malala ao amin'ny tompo, aoka samy hiala amin'ny fomba mampanao tsy mifanaraka amin'ny soratra masina isika, ary ratahiny latsaka ao amin'ny fahalemena mba tsy ziriziry na hanamarina ny fahalementsika koa amin'ny soratra masina, fa vetavetana izany, fa mba hiaikiny tsy fahatanterahana ka hitondra ny mifoampampanahyntsika eo amin'ny hazo fijalian'i Jesosy, ka hibanjina ny tenako, hibanjina ny tenanao, ka hibebaka, hiaiko hoe ritsotra Kristy tompo,
indro ny zanakanao ritso sy kristy tompo inty aho mety aho havaozy mba ho tanteraka amiko ane izany vaovao mahafaly zany de ny famindramponao satria izany mbola tsy mahalany ringanahy de ny ora sy fotoana nomen'andriamanitra ho famindrampo afahako handinitena ho famindrampo afahako hitoraka eo amin'ny hazo fijaliany antsia ho iaho hoe efa haitsika zao ny lalànan'izao fiainana zao fa misy fetsany ary ny teny koa de manao hoe tsy hatahotsa an'izay hahafaty an'izao nofotsika zao atsia tsy misy afaka atao mihoatsan'izany fa ny tokony hiahiatsika de ny hahavery ny fanahyntsika any amin'ny mandrakzay ny antom-piseko sy ny antom-pisenao am'izao ora sy fotoana zao zany de ny hanomana an'izay natao hoe mandrakzay zany ary aza ny atantsika noho mandrakzay io ao amin'ny jesosy io lay endrik'andriamanitra simba tao amin'iza dama siva ary tianao verina indray ao amin'ny jesosy satria zay manana azy no manana ny fiainana voninahitsy any ho an'andriamanitra raisy zanaka ary ny fanahy masina izy asa amin'ny taloha indrindra ka ho mandrak'izay raisy ny fitahiana ho aminareo rehetsy any fahasoavan'i jesosy kristy tompo sy fitiavan'andriamanitra ray ary ny firaisana ny fanahy masina amen.